Ny epistily faharoa nosoratan'i Jaona. Ny didin'i Kristy. Fampidirana. Jaona faharoa, ny andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Izaho loholona mamangy an'i Tompokovavy voafidy sy ny zanany, izay tiako amin'ny fahamarinana, ary tsy izaho ihany, fa izay rehetra mahalala ny marina koa, noho ny fahamarinana izay mitoetra ato anatintsika sady ho ato amintsika mandrakizay. Ho amintsika ny fahasoavana sy ny famindrampo ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy i Jesosy Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Ny lalan'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Jaona faharoa ny andininy fahaefatra hatramin'ny fahenina. Faly indrindra aho satria misy hitako ny zanako sasany mandeha amin'ny fahamarinana araka ny nandraisantsika didy tamin'ny Ray. Ary mangataka aminao aho ankehitriny, tompokovavy, tsy toy ny manoratra didy vaovao aminao, fa ilay nananantsika hatramin'ny voalohany ihany, dia aoka hifankatia isika. Ary izao no fitiavana, dia ny handehanantsika araka ny didiny. Izany no didy, tahaka ny efa renareo hatramin'ny taloha ihany, dia ny handehananareo aminy. Ny mampiavaka ny mpamitaka sy ny antikristy. Jaona faharoa, ny andininy fahafito hatramin'ny faha 11. Fa maro ny mpamitaka efa lasa any amin'izao tontolo izao, dia ireny tsy manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy. Izy no mpamitaka sy antikristy. Mitandrema ianareo, fandrao mahavery izay namonoanay tena, fa mba handraisanareo valim-pitia tanteraka. Izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra ao amin'ny fampianaran'i Kristy dia tsy manana an'Andriamanitra. Izay mitoetra ao amin'ny fampianarana dia izy no manana ny Ray sy ny Zanaka. Raha misy olona mankeo aminareo ka tsy mitondra izao fampianarana izao, aza mampiantrano azy na miarahaba azy akory. Fa izay miarahaba azy dia miombona amin'ny ratsy ataony. Famaranana, Jaona faharoa, ny andininy faharoa ambinifolo sy 13. Manana zavatra maro hosoratana aminareo aho, nefa tsy tiako hatao amin'ny taratasy sy ny ranomainty izany. Fa manantena ho tonga aty aminareo aho, ka hiteny mifanatrika, mba ho tanteraka ny fifalianareo. Ny zanaky ny rahavavinao voafidy manao veloma anao. Ô ry Mpamonjy mahery, zay any fiainanay, tahio ireo masinao, zay mpivahiny ety. Mitoky aminao Jesosy ny fanahinay, ny fitiavanao anie hitarika anay. Arovy izahay tsy herika amin'izao tontolo izao Tsy hanamaso ankoatra ny any mpivahiny Andositra.